Riavana malala ampifaliana indrayna zao ntsika miona toy zao iain'ny tenin'Andriamanitra ifampizara ny mofinaina ary le sakafom-panahy zany koa eo antsika amin'ity anio ity dia ho aminareo ne ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alasinainy 9 febroary 2022 vanjinantsika no hevitra hoe mampafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miobuan'Andriamanitra rehetan rehetra, mankalaza ny voninahitry ny anarany, mivoninahitra izy ho fidiarana azy. Lazao amin'Andriamanitra hoe endre matahotra ny asanao, ny falebiazan'ny herinao ny kuiza ny favalinao anao, ny tany rehetra ekohiko eo anatrehanao ka ankalazanao, eny ankalaza ny anaranao izy. Amen.
hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra anao zahay fa afaka miaino sy mandre ny teninao zay mampafantatra ny asanao fa Andriamanitra fitiavana ianao. Misaotra ny fahavelomany menao anay, koa dia midera anao zay Tompo mankalaza mame voninahitra inaranao masina satria Andriamanitra tsy toy ianao. Mamindrafo aminay, mamela ny elikay. Sasao madio zay mba fakelo karidio zay mba fampahotana. Dia asa mahera aminay Tompo mifananao masina hamantaranay ny sitraponao. Aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ity ravina malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Joba. Joba 7:20, ny 2:12 hatramin'ny 4:20. Nivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Jereo angeny be mota izay nataoko tahaka nanaovaka anao ihany. Mihinana ahatra tahaka ny omby izy. Indro eo amin'ny valahany seriny ary eo amin'ny ozatra amin'ny kibo ny tanjany. Enjany ny rambony ho tahaka ny hazo sedera. Mifaniditriditra ny ozatra amin'ny feny. Ny taolany dia tahaka ny fantsombarahina. Eny tahaka ny anjaby ny taolany. Voalohany amin'ny asan'Andriamanitra izy. Ny mpanao azy na ny mesabatra azy. Mamoaka anao azy ny tendrombohitra izay ilalaovan'ny bibidia rehetra. Eo ambany hazo lota no andreny. Any ampiarena anaty zozoro sy fotaka. Manalokaloka azy ny hazo lota ary ny hazo malahelo eny amoron'ny ony no manodidina azy. Indro na dia mari aza ny ony tsy manay izy. Matoky izy na dia misy Jordana migorodana amin'ny vavany aza. Moa misy mahasambotra azy va raha mihiratra ny masony. Raha azo ny fandrika izy misy mahatsindrona ny olony va. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay tonga monjy izao tontolo izao, ilay hamonjy ianao koa. Ny ofinaina ho antsika ny ondra ny antsika teo, ny Joba 7:12-4:20, dia milaza ny toan-teny nataon'Andriamanitra ny Joba. Maneho miharihary ny asan'Andriamanitra. Iny zany asan'Andriamanitra zany, mamorona. Mampatsiahy Andriamanitra fa izy namorona ny Joba tahaka ny namoronany Bemota na ny Hippopotamosy. Noho izany dia tsy afaka ny mitsinina sanatria anahantra an'Andriamanitra izy na dia mandalo fahoriana azy. Manana fahefana feno amin'izay noforoniny ny mpamorona. Ny manaiky ny fandaharana sy fandaminana no anjarany nohariny ary miaika amin'ny fahantsoana natao. Tsarovy ry havana fa Andriamanitra tsy toy izy ka afaka manao izay tiany amin'ny asany. Ny asan'Andriamanitra eto koa ry havana dia izao, mamelona. Ny fahaveloman'ity biby voalaza eto ity dia tsy miankina amin'ny asany fa misitraka fotsiny izy. Miaina anaty rano izy kanefa tsy mahay mamorona ary tsy mamorona rano. Ny toerana honenany dia misy karazan-kazo tsy ny sasarany na ny karakarainy. Mihinanahitra izy kanefa tsy namboly izany. Ny fahavelomany mananaina nofon'Andriamanitra dia asany mahadidio, tsy takatry ny saina. Ny rivotry velomany isan'andro dia fanomezana avy aminy ka tokony isaorana azy. Miara reto koa ny asan'Andriamanitra ry havana, miaro. Voalaza amin'ny soratra masina izao fa manana hery tanjaka ty biby iray ity, kanefa mbola mena sabatra ihany izy ary mitoetra amin'ny toerana azo antoka. Tsara fiarovana izy noho ireo hazo manalokaloka sy manodidina azy. Maneho izany ry havana malala fa Andriamanitra mpamorona rery ihany no manana ny hery lehibe mihoatra noho izay ananana mba hahafahana miaro amin'izay mety ho fahavalo. Ry havana malala, matoky ny fiarovany Tompo. Raiso anao zany ry havana zonao mandinika io asan'Andriamanitra io, dia an'Andriamanitra io ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra, misaotra no nofinaina ny menao anay izay maneho ny asanao Andriamanitra, mamorona, mamelona ary miaro. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Ny amin'izay tao amin'ny ezaka rehetra na renana marina zany, amin'ny fiainana amin'ny fahamarinana amin'ny zavatra rehetra, sy hanovana ny toe-tsaina koa ho amin'ny tsara. Tompo, sitrandro ireo marary, ampinono ireo manamanjo, amparezo ireo mahantra sy sahirana, sy ireo zokiolona. Amparezo izay amin'ny fiazakazanay isan'andro, dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny vavaka manao hoe
rahanay eo izay ny an-danitra ho masinina ny ianaranao ho tonga ndia ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra mihona an'io izy anona sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafany amin'ny ratsy fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha izao fotoana ry malala ny tsodrana totranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho amin'ny havana rehetra iray finoana ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokina avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo ny fahasoavan'Andriamanitra ny homba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.